Aleloia! Mbola faly miarahaba antsika tsirairay avy maneran-tany mpanaraka ny vidéo eto amin'ny YouTube Ho avy Jesosy ny tenako anio sabata faha 5 ny volana jolay 2025. Ny tenin'Andriamanitra antsika anio dia voasoratra ao amin'ny bokin'i Malakia toko fahatelo dia ny andininy faha-13 ka hatramin'ny faha-21. Ny lohahevitry ny Tenin'Andriamanitra anio, teboka voalohany, dia ny hoe Henon'Andriamanitra avokoa ny teny aloaky ny vavantsika tsirairay avy na ny resaka izay ataontsika tsirairay avy izany na ny ratsy fanahy na ny tsara fanahy. Teboka faharoa, hamaly soa an'ireo izay matahotra Azy Andriamanitra. Ny teboka farany, hanavaka ny marina sy ny meloka Andriamanitra. Ary ny manompo sy ny tsy manompo Azy. Amen. Ndeha ary hovakintsika ny Tenin'Andriamanitra. Ny titre-n'ny Tenin'Andriamanitra dia ny hoe Ny andro anehoan'Andriamanitra ny fahamarinany. Vakiko ny Teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Ny teninareo dia mahery, mamely ahy, hoy ny Tompo. Nefa hoy ianareo, Inona no resakay noentinay namely anao? Tamin'ny nitenenanareo hoe zava-poana ny manompo an'Andriamanitra, inona moa no soa azo tamin'ny fitandremantsika izay nasainy notandremana, sy tamin'ny nandehanantsika nitafy lamba fisaonana teo anatrehan'Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao? Ankehitriny isika dia midera ny mpirehareha hoe sambatra, eny ambinina izay nanao izay ratsy, sady naka fanahy an'Andriamanitra izy nefa afa-nandositra ihany. Tamin'izany, izay natahotra ny Tompo dia samy niresaka tamin'ny namany avy, ary ny Tompo nihaino ka nandre izany. Ary nisy boky nosoratana teo anatrehany ho fahatsiarovana izay matahotra ny Tompo sy mihevitra ny anarany. Ho rakitra soa ho ahy ireny amin'ny andro izay hotendreko, hoy Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao, ho antra Azy aho, toy ny olona antra ny zanany lahy izay manompo Azy. Dia ho hitanareo indray ny tsy fitovian'ny marina sy ny meloka, dia ny manompo an'Andriamanitra sy ny tsy manompo Azy. Fa indro avy ny andro mandoro toy ny fatana fandoroana izy, ary ny mpirehareha rehetra sy ny mpanao ratsy rehetra dia ho vodivary, ka handoro azy ny andro izay ho avy, hoy Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao, ka tsy hasiany miangana na ny fotony na ny sampany, ary hiposaka aminareo izay matahotra ny anarako ny masoandron'ny fahamarinana, mitondra fanasitranana eny amin'ny tanany, ary hivoaka ianareo ka hifaly havanja toy ny zanak'omby mifahy. Ho hitsahinareo ny ratsy fanahy, fa ho lavenona ao ao ambanin'ny faladianareo izy, amin'ny andro izay hotendreko, hoy Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao. Amen.